Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 18 aprily 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 19 aprily 2023 amin'ny enina ora maraina. Hikorontana ny fifamoivoizana sy ny asan-dranomasina any amorontsiraka manomboka Morombe, Morondava hatrany Farafangana noho ny alon-drano ateraky ny varatraza. Noho izany dia mahazo fampilazana miloko mena manomboka Morombe hatrany Farafangana. Fampilazana miloko mavo kosa manelanelana an'i Morondava hatrany Amborombe. Ity filazana ity dia manan-kery anio hatramin'ny rahampitso talata 18 aprily 2023. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobahoby hatrany tanjona Angotsy. Anorana malefaka miatoato, ho avy atsimo atsinanana handrivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 metatra amin'ny ankapobeny. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka miatoato, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hisy ny alon-drano antonontonony avy any atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anoran-tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana handrivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora any atsimo Vaingandrano amin'ny fara-fe-potoana. Anonjabe na Aherobe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 metatra hahatratra 3 metatra any atsimo Vaingandrano. Taolagnaro hatramin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka masoandro, ho avy atsinanana handrivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora indraindray. Ahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 3 metatra hahatratra 3,5 metatra indraindray. Misy alon-drano antonontonony avy any atsimo andrefana. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany tanjona Ankaboa. Andrahona vitsy na hibaliaka masoandro, ho avy atsimo atsinanana handrivotra ka ho 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora any atsimo Toliara. Fa ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora kosa any an-kafa. Miovaova amin'ny fara-fe-potoana ka ho 9 kilometatra isan'ora any avaratr'i Toliara. Ahery amin'ny ankapobeny ranomasina, Ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 3 hatramin'ny 3,5 metatra. Hisy aron-drano antonony avy any atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany Tanjona Vilanandro. Anorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Miovaova ka ho 9 kilometatra isan'ora ny atoandro. Anonjabe na Heribe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2,5 hahatratra 3 metatra any atsimon'i Maintirano. Hisy alon-drano avy any atsimo. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Andrahona amin'ny ankapobeny maraina, hibaliaka kosa masoandro rehefa atoandro. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana handrivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Mahajanga ny maraina. Miovaova kosa ka 9 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Ho toy ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Tanjona Bahoby. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana handrivotra any amin'ny tendrony avaratry Nosy Be ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Miovaova kosa any an-kafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 1 metatra.